Hoan'ny Jean Ravelonarivo, ny figadona ny eto farafangana no nanamarika ny fiandohan'ny fitsidiam-paritra ho fampielezan-kevitra tamin'ny alatsinainy teo. Toerana akaiky ny foko izy, tany fiavian'ireo nahitako masoandro. Io no voalohateniny ny alohan'ny famelabelarana ny programanasany. Aminareo vahoaka ny farafangana sy malagasy vaky volo, tsy maintsy mametraka ny tany tsara tantana isika. Tsara tantana, bonne gouvernance. Maro ny zavatra tsy maintsy avozina amin'ny fahasalamana. Ireny paludisme mahazo olo reny, tokony tsy hividy ny fagnafody le paludisme sy ny tazonony malagasy tompoko lazy tompoko vavy. Fanjakana ny tokony amin'ny an'izany e! Rehefa izay, ny toy tany Vangaindrano, Fianarantsoa, Mananjary, ny dian'ny jeneraly Ravelonarivo tamin'ny fiantombohan'ny herinandro ny ity fampielezan-kevitra ity.